tokantranoko. Diam-peniny Njarasoa Norolalaina Patricia. Ireo hamelona ny tantara, Ny Ony, Louise, Tiana Vololona. Faly Gaston. Mpanatontosa, Ny Ony Ramanamisata. Tohiny. Ory anjara, mba aloary amin'izay rangaha le kaly fa tena ramaka be le bandy a! Mba aloary aloha ry setra fa mbola tsy vita ny lambako a! Dia mba raiso koa ity zaza ity aloha fa tsy ahavitana na inona na inona mihitsy. Lety, fa raha tapaka ve io fanasana lamba io dia tsy afaka tohizana intsony rehefa avy eo e! Hein? Fa isika ve izany tsy afaky ny hifanampy mihitsy sa ahoana e? Ianao ve matory fotsiny eo maninona raha mba atao izay mba vitanao aloha? Ny bandy rangaha tsy mahavita fa aloary fa noana aho dia izay ihany a! Humm, za koa tsy mahavita fa miandry koa fa gasy e! Setra! Setra ô! Avia re aty ambony mihinana e! Zany rehefa tsy mahay mandamina raharaha. Zay ve akia ny narain'ny andro efa miray izao dia lamba kely io dia mbola tsy vita ihany? Efa tsy hainao mihitsy ndry ity ka! Fifanampiana ny fiainana fa ny olona sady manasa no mitaiza no mahandro k'inona indray ary e! Izy efa sady matory no mijery télé eo fotsiny dia izay handoa-bary kely io koa ve dia tsy ho vitany? Ndry mihitsy no tsy misy saina e! Za ve dia fanjanana amin'ny lehilahy? Tch! Ampahafirin'ny ataon'ny olona izany? Efa sady tsy miasa toa no velom-potsiny mbola be famaliana ihany. Tsy misy idiranao ny amin'izany fa fiainanay izany e! Ny zanakareo anarina mba hanao raharaha fa tsy miandry tolorana ohatry ny mpanjaka be eo fotsiny. Hum, moramora ianao ry anjara a! Ary mangina koa nareo fa mahamenatr'olona e! Zavatra tsy misy dikany ohatr'izany dia mampitabataba be eo. Inona fa le kiala maivandoha io mihitsy no miseho ho rôle eo e! Asa heveriny fa manao vacances angamba izany manambady izany ka afaka manao fiainana be takin'io izy. Jereo anie e! Tsy misy raha manjary mihitsy ny zavatra ataony fa ilaozany mampidera bika eran'ny tanety isan'andro. Inona angaha ny olana amin'izany moa e? Ny zanakao anarina fa tsy misy idiranao mihitsy ny fiainako na dia kely tahaka ny sila koa aza. Tiako hoe tena. Mba ok izay rangahy. Lasa nareo miakatra fa tena mahakamo a. Ary ianao indray ry anjara a. Midira aty miaraka amin'ny vava. Tena olona mpiady an-tsena anarina mihitsy itony. Mbola mitady avy e! Lasa nareo miakatra ary neny fa mahakamo be a. Inona ary ity revinareo ity? Ary ianao indray ry anjara a. Zanaka ianao dia akombony ny vava. Odry. Fa angaha raha zanaka dia handefitra foana na dia hanaovana adim-borotoloza tahaka izao azany? Izay anie ilay lazaiko anao e! Izay nahita tsara ianao izay ry Setra! Sady be famaliana no mbola mamingavinga olona ihany. Tsy raharaha. Mikara ho anareo e! Fa ho aiza ty nareo mianaka? Andro vao amin'ny firy izao fa misy inona? Leo be ary Neny a! Tena tofoka be mihitsy aho. Efa impiry koa izay ity indry no nisintaka tahaka io? Efa tezitra mihitsy dadanareo? Marina e! Ka ry setra tena mahakamo ry Neny a! Ny ataon'i mama anefa tsy efako intsony. Izy amin'io mbola manampy trotraka koa ampian'izany rehetra rehetra izany. Fa inona koa izao ady lavanareo izao e? Tsy afaka alamina mihitsy? Mila misintaka foana vao milamina? Ka za kosa ry Neny tsy handefitra amin'izany intsony a! Aiza ve dia adinay aty dia avy ilay maman'i Setra sy ny anabaviny no mifandrobaka mifandahatra amiko eo. Mahatsiravina be ry Neny a! Ry Setra tsy mahatsiaro tena amin'ny tokony hataony fa leo aho, tena leo. Ilay vadinareo koa izany tsy misy azon-damosina mihitsy ko. Dia ahoana hoy izy amin-dry misintaka lava io ka? Inona moa fa tsy midiridiry fotsiny voamasina. Dia tonga eo izy afaka roa na telo andro indray maka anay. Hum! Ary raha tsy tonga izy dia ahoana ka? Tsy rarako ry Neny a! Avy aloha faty any. Hum! Dia ho velomin-dry amin'inona ireto zanakin-dry ary raha izany ka? Efa ndeha ho roa anaka anie ndry e! Veloko foana ireo ry Neny a! Ampahafirin'ny mpitsindroko ireny nefa aho e! Ireny ary mahavelona ny zanany soamantsara. Hum! Tena maivan-doha mihitsy ndry ity. Hita mihitsy hoe manaizana. Maninona akia raha mba miezaka kely fa aiza ve dia tahaka izao foana? Tokony mifindra aty mihitsy rehefa aty no tianareo e! Any nareo miady lava. Ary Setra koa mila miresaka aminy mihitsy aho fa tsy mety izao. Efa hoe Setra hoa tsy hanaiky an'izany na oviana na oviana ry Neny a! Satria izy angamba mbola minono ko! Za koa tsy hoe ratsy an'ady fa i maman'i Setra tena miditra lalina loatra amin'ny fiainanay tanteraka dia mandreraka be. Ka nareo koa eo ambody trano eo ko, aiza no tsy hiditra izy? Ndry no tokony mitady vahaolana. Raha tsy izany dia hisara-panambadiana ny hiafarandry. Ka tsy hitako izay hevitra ry Neny a! Le vadinay toa ohatran'ny tsy azo ifampiresahana mihitsy fa vao miresaka tonga dia ady. He, ka efa diovy mama ny lohany ko. Hum, dia tsy haiko intsony fa reraka be ny saiko sy ny foko ry Neny ka. Ndry anie ka be foka e! Tandremo ihany an! Dadanareo aloha izao dia ho tezitra be mihitsy e! Efa miomàna ny vavany. Hum, efa zatra ry Neny a! Ary lasa iza indray ilay kala maritsoka iny? Nareo koa Rabofy dia manomboka manome krizy ahy mihitsy ka! Tena mba marina mafy e! Odryy! Ianao no te ho reraky ny ady lava amin'ny vadinao any ko izany lazainao hoe maninona ka! Nareo mihitsy rangaha ny fototry ny blem rehetra ato a! Gidragidrainareo foana le fanambadian'i le bandy de leo be izy misitaka foana, zany ve rangaha de mba rariny? Hay lasa nisitaka indray le kala maivakitsaka iny! Ha! Sahy kosa izy a! Fahy tsara izay ianao dia ataovy ihany e! Humm, fa nareo ty ve efa sasatry ny miaina mihitsy e! Zany dia mbola mahafaly anareo ihany nefa hita fa ambony ambany be zao ny tokantranon-janakareo. Zany rehefa mohaka ka! Vao hivady nareo dia efa impiry moa aho no nampitandrina anao e! Tsy misy idiran'izany mihitsy rangahy fa nareo mihitsy no tia mitsabatsabaka ka lasa mahatofoka be a! Zaza tsy vory saina ireny e! Ireny ve no alainao vady a! Dia izao no nialehany. Hum! Aza mba arahana ihany ny teniko e! Aizako, isaky ny miady izao dia andeha hody, hisintaka, dia tianao koa dia tsy mba leo mapody fa dia iny dia alaina any foana. Maninona raha avela any dia hita kely eo? Raha azoko tsara ange izany dia nisarahana mihitsy ny tianareo e! Dia ariako izany ny zanako? Fa nareo ve mba reny sa inona e? Herisetra, tsotra be anie izany e! Alaivo ny zazakely dia avelao any ny reniny. Efa misy eo an-kibony. Dia samy maka iray nareo dia samy vita. Tsy te hanompa anareo fa ndany nareo mandeha any fa tena kivy aminareo mihitsy aho e! Fa azonao ty anao ty marina ô! Hum! Avia, miakara hihinam-bary rehefa lera fa mahontsana ny mijery anao ary e! F'inona koa ry Anjara ity fikanareo mitsoaka lava ity a? Aty nge ny vadinareo sa efa mamono eritreritra fotsiny dia misitaka lava foana ka? Inona ity be fiavy be ity e? Tsy misy arahaba tsy misy n'inon'inona fa maimay vava avy any fotsiny ka. Ah, tena leo be anareo sy Rabofy ahy e. Tena hoe rafozan-doza sy vinanto tsy vanona marina. Gidragidra foana ve rangahy isan'andro? Ny reninao aloha resahana tsara dia avy eo ianao ve vao miantsanantsana aty amiko aty e! Samy diso rangahy nareo ary samy tia tena. Samy tsy mijery afa-tsy ny tenanareo ihany. Zao aloha a! Raha hiady no nankanesanao aty dia io varavarana nidiranao teo io ivoahana. Leo ady aho zao. Sady iza moa no lazainao fa tsy vanona an? Humm! Jereo fa tsy mba misy mety ho diso fa miseho ho be saina doly. Mampiomehy be. Ary aiza ny zanako fa hijery azy aho e! Raha ny hadalanao no arahako ho very ny taranaka. Hay hijery ny zanakao fotsiny no alehanao aty? Fa inona? Hoe hampody anao? Rehefa tsy hiaraka amiko mody ianao rehefa avy eo an, dia eo ianao sy ny tranonao sao heverinao fa hoe sipa vao kotiana ary ianao ity ka mbola ho tambatambazana lava izao. Leo an'le mampody lava koa ny bandy. Tadidio fa efa ho roa anaka ange tsika atsy ho atsy e! Eto am loha be foana le revy fa mety e! Hay fa tsara mpiantoka manana ny vonona kosa moa ny fanambadiako ka dia tena miseho mahay vava ery kosa Tsy an! an'le olana ry neny a! Fa mba mahalala menatr'olona ihany koa ny bandy isak'izay mahatsiaro dia hoe ampody vady misitaka. Ny ady anefa efa lasa sakafo fihinana mihitsy. Inona hono ny tian'ny mpanoratra tongavana e? Sa dia. Eh, jereko ny anao ihany ko! Tena hoe tsy maintsy miteny izay tandrify ny vavako aho dia avoakako doholy. Tena kivy ary anjara kivy. Eh, hita mihitsy hoe efa tsara baikon-dreniny ianao. Tena tery saina loatra ianao ity ka. Natolotra anao teo. Tokantranoko. Diam-penin'i Njarasoa Norolalaina Patricia. Ireo namelona ny tantara, Ny Ony, Tiana Vololona, Louise. Faly Gaston. Nana Tontosa. Ny Ony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.